Mijanona kely mihitsy aho dia hanao vidéo hafa mikasika le hoe job d'été le ny nanaovako annonce teo. Misy fahadisoana angamba anatin'ilay izy amin'ny zavatra noteneniko na hoe misy zavatra tsy ampy e. Fa le izy a ankizy efa aty andafy aty zany no tadiaviko satria zavatra ilaina androany le izy rahampitso amin'ny andro ambony a Tsy vita mihitsy nanamboatra hoe visa ny ankizy any Madagascar fampitaritarika be zany lava be zany fa ny eritreritiko kosa hoe étudiant efa aty andafy aty a izay no tadiaviko de hoe araka teniko teo a priorité amin'ny ankizy efa mahay miteny mahafehy tsara ny teny allemand de mahay miteny anglisy mahafehy tsara ny teny anglisy koa de ma de mahay miteny frantsay de mahay teny gasy ah fa aleo ahitsiko izy fa feno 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 ny message koa hoe ny ankizy avy Madagascar mandefa lizy a taitra be zareo hoe job d'été any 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 Suisse any andafy marina azy ary mampalahelo le le situation satria tena kay ny ankizy zany tena mitady be mitady be zavatra atao e zavatra atao fa diso aho zany e diso aho amle izy a tsy mi-préciser hoe hoe tsy ankizy avy any Madagasikara koa kosa angambany satria sarotra be ny hikarakara an'izany zavatra ankizy ilaiko atao ampiasana ange zany e ah zay le izy zareo fa de sûr daholo e.